Fahiny elabe hono re olona dia nifankatia mangina saingy tsy afaka namboraka ny tany sy ny lanitra. Ratany nibanjina ny lanitra sy ny hasoany rehetra. Mamy ny kintana. Tiany ny masoandro fa nanafana azy. Nilainy koa ny orana nahakotsakotsa ireto alany ireto. Ramasoandro koa avy eny ambony teny dia nankafy izay rehetra tazany teo amin-dRamatoa Ratany. Vohitra avoavo tsy azo nikasihana, tsy aritry ny lanitra ilay farihy manganohano, ka navoakany avy hatrany ny volam-pararano. Dia nifanatrika eo, niandry teo Ratany, tsy tonga koa Ralanitra. Niratra ihany ny andro. Tsy nisy zava-bita. Tamin'io maraina io, dia samy diso fanantenana. Ka ilay hafanan'ny masoandro nahafaly an-dRatany omaly dia tonga haintany nahamaina ny renirano. Nitohy ny fahadisoam-panantenana. Ilay rotsak'orana nahamandomando ny ala rehetra. Indrisy lasa oram-baratra nitondra tondra-drano. Rehefa vita ny ady, vao samy tonga saina na ny tany na ny lanitra. Tsy nilaina ny fialonana. Tsy nilaina koa ilay ady, tsy nisy ny mpandresy. Dia hoy izy hoe, Tsy aleo ve isika mifankatia ka hanao lalao iombonana? Ka hoy Ratany hoe, Izao reniny, hiantoka ny vatana. Ity ilay kilalao, vokatry ny fitiavan'ny tany sy ny lanitra. Ralanitra kosa dia nilaza hoe, Izaho Rainy dia hanome azy saina sy fanahy. Izay no nahatonga antsika olombelona higoka ny tsiron'ny tany, nefa koa hiantoka ny andon'ny lanitra. Nomena saina ny olombelona mba ho fetsy, hahay hitarika ny lalany ao anatin'ny onjam-piainana na miakatra na midina, hatrany anaty ala, hatrany anaty rano. Fa ny sainy izay matsilo na fehezana ny rano, na fehezana ny rivotra, hahatonga azy ireo hiparika etsy sy eroa hameno izany tany. Ny saina no fanomezana voalohany azo avy amin'ny lanitra. Ny fanomezana faharoa nomen'ny lanitra an-dRaolombelona dia ny Fanahy. Raha famaky no nomeny dia afaka namaky izy. Raha fanondro no nomena dia afaka manondro. Fa Fanahy no nomena afaka miahiahy. Raolombelona dia afaka niahiahy raha toa ny zavatra nataony ka manimba ireo mpiara-belona aminy, manimba ny fianakaviany na manimba ny tontolo iainana. Ny fanahy no maha olona. Fahefana miahiahy sao ny zavatra atao manaratsy ny mpiara-belona, ny fianakaviana na manimba ny tontolo iainana. Samy nanana ny fanahiny ny olona ka izay rehetra izay no nanome ny fiarahamonina ka tao amin'io fiarahamonina io dia nisy ny tsara fanahy, mahay mifanampy, mahay mifanohana, mahay mifanondrotra. Mifanipaka aminy ireo ratsy fanahy, ireo ory hava-manana, votom-pialohana, votom-pialonana sy tia mifanimba. Rehefa izany dia nifanojinojy tao. Tao ny nahantra, tao ny nanan-karena. Fanahy no resahako. Ka tao izany ireo manam-panahy, ireny ireo zokiolona ela nihetezana, monina amoron'alaka sady mahafantatra ny mahitsokapana no mahay manolo zana-kazo izay ala notapahana. Ireny ireo monina amoron-drano ka mahafantatra ny marivo robohana. Tao koa nefa ireo tsy manam-panahy. Raha ny fanahy no mahay olona, ny tsy manam-panahy dia ireo manao fanahim-biby. Fanahim-biby hoe iza izany? Hoy isika hoe be mifanaritaka sy lany andro mifanaritaka toy ny amboa misy ara-tsinaikena. Tsy manam-panahy amiko ireo izay lany andro variana amin'ny ady lahy mampahantra ny vahoaka, na iza na iza izany. Tsy manam-panahy hoy isika. Ny fanahy no maha olona. Firifiry moa hitantsika eny, alika mifanenjika sy akoho miraikitraikitra. Ka amiko, raha olombelona ianao dia tsy manam-panahy raha tsy mahay mifehy ny tena sy tsy mahay mifehy ny hena. Raha mbola velona raolombelona dia miaina hatrany eo anelanelan'ny tany sy ny lanitra ka ny tongony amin'ny tany fa ny sainy kosa misondrotra hatrany ary ny fanahiny manakatra ny lanitra. Rehefa tapitra ny aina ka maty anefa raolombelona, ny tany sy ny lanitra dia misaraka indray ka ilay vatana dia andry hody vovoka hilevina any an-tany. Ny fanahy kosa miaraka amin'ny saina hisondrotra indray hanakatra ny lanitra, fonenan'ny olo-masina. Angano angano ary hira hira. Ry Malagasy namako. Mbola ny fanahy ve no maha olona amin'ny androntsika anio? Firifiry moa ny tafita amintsika no tsy miteny gasy intsony? Amin'ny fiainantsika anio, mbola ny fanahy ve no maha olona? Sa ny bizina? Dia hoe samy makamaka fa tsy mifanambaka? Mampiasa hery na mandeha irery? Ry Malagasy namako, hoy aho hoe ny hazo avo e lalim-paka. Raha te ho lehibe ny hazo iray dia tsy maintsy manana ny fakany izy milevina amin'ny taniny. Io ny maha isika antsika na ny teny na ny fomba na ny fisaina. Tsy maintsy ao koa nefa ireo taho sy ravina any ivelany maka ny hazavana sy ny rivotry ny fandrosoana. Ndeha ho arovana ny tontolo iainana fa io no alantsika ary tsy ho potehina intsony. Satriko indrindra ry Malagasy namako, samy ho vanon-kolakana na izaho na ianao.